Noararotiny filohan'ny Fédération Malagasy ny taranja basketball Jean-Michel Ramarson ny nanao antsoavo ho an'ireo mpanohana amin'ny fandehanana ny ekipa pirenena Malagasy amin'ny andiany faharoan'ny fedinan'ny tompon-dakany Afrika ho an'ny baskety lalaovin'olona telo na ny basket FIBA 3-3 atao any Togo amin'ity taona ity manao antsoavo ny filohan'ny FMBB amin'ny tokony hisian'ny fanohanana satria nilaza ny ministera pia na ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena fa tsy afaka hitondra fanampiana ho an'ny ekipa pirenena Malagasy amin'izany fandehanana miatrika ny fedina ny tompon-dakany Afrika amin'ny basket lalaovin'olona telo izany ary ao anatin'ity fanadahidiny ity ary niresadresaka ny fanaovana tamin'ny filohan'ny Fédération Malagasy ny taranja basket mahakasika izay olana izay. Karakara fanatanjahantena amin'izao fotoana izao zany tena sahirana izay. Raha efa hatrany amin'ny mois d'avril ny fédération no nametraka dossier nanome programme zany amin'ity fandraisana anjara ity amin'ny championnat d'Afrique nohon' ireny vokatra tamin'ny herintaona ireny 3-3 tipo resany amintsika miresaka izao dia tena mampalahelo satria ny ministère dia tena niala tanteraka amin'ilay izy mihitsy amin'ny izy no tsy fisiny mety manana ao amin'ny ministère tena tsy afaka mihitsy zany ny ministère nohana na dia ny zavatra ataona izao ary PDB ny partenaire izay sollicitenay resaka moa telo rehefa aveo mbola nilaza fanampiana amin'izany fa izy koa moa tsy tena androany tena hoe atao le 3-3 fa rehefa tena ho présenter na les joueurs présenter zany ary tsara ihany resahana izy satria zavatra iainana anatin'ilay sport dia tena azo lazaina hoe mampalahelo ihany le izy satria programme efa natao ary hitanareo fa niezaka ataon'ny fédération raha nandray an'ireny qualifiers ireny le qualificatif atao ireny efa niezaka ingiza be mihitsy nafana nanaovana le qualification ary miorganiser compétition internationale fantatrareo fa tsy mora netitsika teto le qualificatif ireny sady nafana tonga amin'ny 3-3 teto no nafana nampiseho ny fanjakana ny fahavononana amin'izany zavatra zany tonga amin'ny phase finale dia fanenitsika amina problème au niveau ny ministère zany hoe tsisy mihitsy ny hoentomarana zay zava-misy dia zay moa zao azo lazaina ihany hoe manao antso amin'ireo partenaire rehetra mba hifanohana amin'ny fédération ahafahana mandefa andreo joueur 3-3 zay ny avantage ny hoe vitsivitsy ny mpandray anjara anakefatra anakidimy zany ny délégation farafahakeliny enina moa nieritreretina andefa fa izy zany mety ho dimy zany hoe biedimy ny tadiavana fa biedimy zany efa misy mavizabizatra any zany rehefa tadiavana satria tsy maintsy misy mifanomanana misy ny équipement misy ny dépense majinijinika rehetra rehefa manao déplacement ny fédération dia hiezaka arak'izay azony atao andefasana ny équipe io satria efa programme anasanay le izy rehefa devina apetraky ny fédération fa na izany zany ary azo lazaina hoe manahirana le situation ohatran'izao satria zavatra efa nomanina dia tiariana ty le izy mifanena amin'ny zavatra ohatr'izao tsy maintsy atrehana moa zay zavatra zay.